Ankasitrahana anazy a, isaorana anazy a, ny amin'ireo zava-dehibe vitany rehetrarehetra. So they met in the town hall. Dia nihaona tao amin'ny ohatrany hoe tao amin'ny hôtel de ville zany izy. They met in the town hall, Nihaona tao amin'ny hôtel de ville zany. and there was a lot of discussion about things that they can do for the man. Ohatrany hoe tao amin'ny tranom-pokonolona, dia nisy resaka betsaka zany a, niadian-kevitra teo hoe inona ny atao ho an'le lehilahy. Yes. Eny. So finally, they decided on what they should do because there were different opinions, whether to give him money, whether to make an award, to build a house for him, what to do. Dia zao zany a, nefaran'le izy dia nisy soso-kevitra mivoaka ihany, satria be dia be ny soso-kevitra nandeha hoe omena vola ve izy a, omena mari-pankasitrahana ve izy a, ananganana trano ve izy. Dia nefarany nisy soso-kevitra ray a ny raisan-dry zareo ihany. And finally, they came to the conclusion of what they should do. Dia farany a, tonga teo amin'ny zavatra ray amin'izay zany zareo hoe dia ho ataon'izy ireo. They decided that when he arrives, Nanapa-kevitra izy hoe rehefa tonga izy, they should capture him, dia ho samborina, kill him, dia ho vonoina, and make a statue of him dia hanaovana sary to vongana izy remember him. hoe ho tsaroana. And this is how to appreciate him. Dia zay zany no atao ho ankasitrahana azy ony. And so when he came back, Dia rehefa tafaverina le lehilahy, they led him to, he thought he was going to the king's palace for dinner. Dia izy nieritreritra hoe ho any amin'ny lapan'ny mpanjaka hoe hisakafo le lehilahy mpiady mahery io zany. And they took him to the dungeon. Dia nentiny tao amin'ny And it's a true fonja story. zany. Tantara marina They zany a. killed him and made a statue for him Dia mivonoany a, dia avy eo nanaovany sary vongana to say thank you hitenenana hony hoe misaotra anao for all that he had done for that city. ny amin'ny zavatra rehetra nataony ho an'le tanàna. Human beings. Olombelona. Human beings are not easy to lead. Tsy mora no mitarika olombelona. So you need to learn the art of leadership. Ka mila ianaranao a le fahaizana le aran'le fitarihana. Amen. Amen. So it's like if you want to keep a lion, Ohatrany hoe raha te ohatrany hoe hiompy liona ianao a, you have to develop the art of keeping lions. Dia mila mampandroso an'le fahaizana ohatrany hoe miompy zany. I would like to have a lion at our Bible school, Anakazo. Za zao mba te hanana liona any amin'le fianarana baibolinay any I've not Anakazo. developed the art. Fa za mbola tsy mahay How to an'le keep the fahaizana lion. hoe ahoana ny ompiana liona. Yes. Eny. So I don't have a lion as a member. Za zany aloha mbola tsy manana liona hoe mpikambana ao. I would like to have a giraffe, Za koa mba te hanana girafe, but I don't have a way. fa tsy haiko ahoana ny fomba. Yes. Eny. So the reason why you don't have certain people in your church Dia ny and antony you are hoe not leading certain, because you've not developed the art ny antony hoe misy karazan'olona sasany mbola tsy ao am-piangonanao a of dia leading such people. Dia satria ianao mbola tsy nampandroso an'le fahaizana hitarika an'ireny You have to know karazan'olona how. ireny. One day somebody gave me a camel, Indray andro izay nisy nanome anahako zany a rameva, and I brought the camel. Dia nentiko le rameva. When he came to visit me Dia rehefa tonga and he izy, saw the camel, rehefa tonga le olona dia nahita an'le rameva, he said, "It's an emergency." Hoe The way I was keeping the camel. Is there a light? I feel the lights are off. I can't see the people's faces. Yeah. Now, he said he wants, the way we were keeping the camel was wrong. Dia niteny anahy izy rehefa namangy anahy hoe tena maika be izy fa tsy mety zao fomba Because fiompianareo an'le rameva zao. the camel was enjoying so much food Satria le rameva zany tena nisakafo be mihitsy, and the camel was not working hard. Dia izy koa nefa tsy miasa mafy. He said that we have to let the camel work very hard Ozy izy hoe and mila humble it. We have to humble it. mila mpanetre-tena mihitsy izy ny rameva, dia mila ampiasaina mafy. Otherwise, it can attack somebody. Raha tsy zany a, afaka ohatrany hoe mamely olona izy, manafika olona. That's how to keep a camel. Zany ny fomba fiompiana rameva. There's a way Misy fomba you can have a camel. hoe iompianao rameva. So there is a way. Dia misy fomba koa. There are some people, you have to humble them. Misy karazan'olona mila ampanetretena koa. They have to work hard. Mila miasa mafy ry zareo. You just start giving them privileges Raha vao manomboka omenao tombontsoa izy, and they will change dia tonga dia miova and attack you dia manafika to anao say indray. thank you. Oh, zany ny fomba fisaorany. Yes, Eny. yes. Eny. So it's important to learn the art of leadership. So I'm just going to give you today's is very short. Ah, anome ah, ka zava-dehibe zany mianatra an'izay le hoe fahaizana mitarika izay a anome anao zavatra vitsivitsy ako a fohifohy ihany tsika ny androany. Chapter 102. Ah, chapitre toko a faha-200. Allow people to know you so they can trust you and follow you. Avelao ny olona hahafantatra anao a amin'izay izy ireo hatoky a ary hanaraka anao. Amen. Amen. Now, Zao a. First John chapter 1 verse 1. Jaona voalohany toko voalohany andininy voalohany. Allow people to know you. Avelao ny olona hahafantatra anao. That which was from the beginning, which we have heard, which we have seen with our eyes, which we have looked upon, and our hands have handled of the word of life. For the life was manifested, and we have seen it and bear witness, and show unto you that eternal life which was with the Father was manifested to us. Jaona voalohany toko voalohany a andininy voalohany sy faharoa. Izay hatramin'ny voalohany dia izay efa renay, izay efa hitan'ny masonay, izay efa nojerenay sady efa notsapain'ny tananay, dia ny amin'ny teny fiainana. Fa efa naseho ny fiainana ary efa nahita azy izahay, dia tonga vavolombelona ka manambara aminareo ny fiainana mandrakizay a izay tao amin'ny Ray ka efa naseho taminay. Amen. Amen. So Apostle Paul was somebody who, Jesus was somebody whom people saw and knew and touched and handled. Jesosy zany dia olona izay fantatry ny olona, kasihan'ny olona, nerahan'ny olona, niara-niaina tamin'ny olona. Amen. Amen. So people need to see you Ny olona zany mila and to mahita know anao you ary mahafantatra anao to be able to trust you. amin'izay izy ireo hatoky anao. Amen. Amen. So one of the ways to be a leader is to allow people to even know you in reality. Ary zay zany anisan'ny lalana ray a hahatonga anao mpitarika tsara dia avelao ny olona hahafantatra anao marina zany. Amen. Avelao ny olona hahafantatra anao marina. Amen. John knew Jesus. Jaona nahafantatra an'i Jesosy. So when Jesus was being crucified Dia rehefa mifantsihana teny amin'ny hazo fijaliana and izy a, treated like a dog, dia ohatran'ny hoe natao ohatry ny alika ny he nanaovana was azy, treated like an animal. ohatran'ny biby ny nanaovana azy. Jesus did not become less to John. Dia Jesosy tsy hoe nihen-danja akory teo amason'i Jaona. He knew him Fantany izy in a tsinona. certain way. Fantany izy tamin'ny fomba He manokana. said, "That which we have seen, Izay hitanay hozy izy, we've handled, izay notsapainay tanana, we've touched him, izay nikasihanay, and we looked upon." izay nijerenay ihany koa. Yes, Eny, that's what we are declaring to you izay ny ambaranay aminareo of the Son of God. hoe ilay Zanak'Andriamanitra. Every child is taught to be afraid of mysterious people. Ny ankizy rehetra anie dia ampianarina hoe hatahotra And strangers. an'ireny olona ohatran'ny hoe vahiny sy olona Is that not mystérieux so? ireny. Every child. Ny zaza rehetra Be ampianarina an'izany. careful of strangers. Mitandrema amin'ireny vahiny ireny a, ireny Stay olona away tsy from fantatra ireny. strangers. Mialà amin'ireny olona tsy fa- mialà, aza manakaiky an'ireny olona tsy fantatra ireny. Nobody knows what will happen to you when you get close to strangers. Tsy fantatra hoe inona ny hanjo anao rehefa manakaiky olona vahiny tsy fantatra ianao. Amen. Amen. So, chapter 103, influence people by example. Toko a faha-300 a, taomy ny olona amin'ny alalan'ny ohatra. Now, when people get to know you, you can influence them Ary rehefa mahafantatra anao ny olona dia afaka influencer-nao by na hoe voataonanao example. amin'ny alalan'ny ohatra. Amen. And Amen. amongst us shepherds, Dia eo anivontsika mpiandry ondry a, a lot of our work is to lead people by example. Ary ny anisan'ny asantsika anisan'ny be indrindra dia mitarika ny olona amin'ny alalan'ny ohatra. That is why whatever is happening in your life is important. Zay ny antony hoe n'inon'inona miseho amin'ny fiainanao dia manan-danja daholy. All the animals Ny biby rehetra lead by example. dia mitarika amin'ny alalan'ny ohatra. Sheep, Ny ondry ohatra, zebras, ny zèbre, elephants. Ny elefanta. How do they lead? Ahoana ny fomba fitarihan'ny They zareo? lead not by speaking. Ah, tsy mitarika amin'ny alalan'ny fitenenana izy. Because animals, since the fall, their vocal cords have been shrunken. Satria ny corde vocale ny biby zany a dia ohatrany hoe nihena. They cannot speak. Dia tsy afaka miteny izy. So they lead Ka mitarika izy a by example, mitarika izy amin'ny alalan'ny by ohatra. Doing it themselves. Manao an'le izy mihitsy izy tenany aloha. When a zebra wants to lead his child, Rehefa misy he just goes this way, and then the child sees that he's going, then he follows. Ny zèbre zany rehefa There's no mitarika other way than to do it yourself. Rehefa mitarika ny zanany zany ny zèbre dia tonga izy dia mitarika eny aloha eny dia le zanany rehetra ny a manaraka daholo. Tsisy fomba hafa hitarihana ankoatr'izay ny andrareo. Amen. Amen. Now, Jesus, in the days of his flesh, offered up prayers in Hebrews 5, verse 7. Ao amin'ny Hebreo toko fahadimy andininy fahafito a. And in Acts chapter 6, verse 4, Peter said, "We will give ourselves to prayer." Dia ao amin'ny Asan'ny Apôstôly a 6:4 dia hozy izy ny teny Paoly hozy izy ny teniny i Petera hoe zay hozy izy haharitra amin'ny fivavahana. He didn't say, "We will teach about prayer." Tsy ny teny izy hoe hampianatra momba ny fivavahana. He says, "We will give ourselves to prayer." Fa zay hozy izy hanolotra ny tenanay haharitra amin'ny fivavahana. How do you lead people to pray? Ahoana ny hitarihanao olona hivavaka? By praying, Amin'ny alalan'ny ianao mivavaka. By example. Amin'ny alalan'ny ohatra. So many teachings about prayer cannot really make your congregation pray. Ny fampianarana maro mahakasika ny vavaka dia tsy dia tena mahavita ny ohatrany hoe mpikambana ao aminao hivavaka zany. Since I started leading people to pray in flow prayer, more people pray. Hatramin'izay nitarihako ny olona I already have teachings about prayer, but they pray more because I pray. Zao zany hatramin'ny nitarihako ny olona hivavaka amin'ilay programme hoe flow prayer dia vao maika zany olona mivavaka betsaka. Manana fampianarana betsaka momba ny fampianarana aho fa satria zany tarika ny zareo hivavaka dia lasa mivavaka kokoa zareo. Yes, Eny. Yes. Eny. Pastors, Pasteur, I want to encourage you to do all night prayer meeting te hampahery anareo aho hanao alim-bavaka with your church. Miaraka amin'ny fiangonanareo. You stand and lead the people Ianao mitsangana dia tario ny olona. Yourself. Ianao tenanao mihitsy. You don't send the prayer warrior. Aza maniraka mpiady am-bavaka. Go yourself Ianao tenanao and mihitsy. Stand in front of the congregation. Dia mijoroa eo anivon'ny mpikambana rehetra. Whether 15 people or 20 people, Na 15 na 20 olona. And pray with them Dia mivavaha miaraka amin'izy till ireo. The morning. Mandra-parain'ny andro. All of you together. Nareo rehetra miaraka. Your church will change. Hiova ny fiangonanao. Yes. Eny. There are people who have all night prayer meetings. More people come for the prayer meetings than the church service. Zao misy olona manao alim-bavaka dia betsaka kokoa ary ny olona manatrika an'ilay izy a noho ilay fivoriam-bavaka isaky ny fotoanam-bavaka zany. Yes. Eny. In fact, every church I know where the pastor himself does the prayer meeting, huh? The prayer meeting is the most popular part of the church, Zao a led by the pastor himself. Ny fiangonana rehetra fantatro hoe le pasteur mihitsy no mitarika an'ilay fivoriam-bavaka dia le fotoam-bavaka ara ny tena ohatrany hoe malaza kokoa ao amin'ilay fiangonana no le fivoriam-piangonana hafa. Yes. So because you lead the people by the example, Satria ianao mitarika ny olona amin'ny alalan'ny ohatra. What you yourself are doing. Ianao manokana manao ianao tenanao mihitsy manao an'ilay izy aloha. I am encouraging everyone who says you are in the ministry. Za mampahery an'izay rehetrarehetra milaza hoe ao anaty asa fanompoana. Stand up on Fridays Mitsangana isaka zoma and lead your people yourself. Dia tario ny olonao ianao tenanao mihitsy. With zeal. Amin'ny hafanam-po. With energy. Miaraka amin'ny tanjaka. Huh? Eh. With fasting. Miaraka amin'ny fifadian-kanina. You see, there is some things you can tell people, but they will never do it. Misy zavatra afaka teneninao ny olona fa tsy ho ataony mihitsy. Influence by letting them do. Atao, influenceo izy And doing it yourself. Amin'ny alalan'ny fanaovanao an'ilay izy mihitsy. Taomin-dry zareo amin'ny alalan'ny hoe ianao mihitsy no manao an'ilay izy aloha. I want to give you a Chinese proverb. Hanome anareo aho ohabolana sinoa. Do you want my Chinese proverb? Tianareo ve izay ohabolana sinoa izay mba ho fafay ny tananao e? I learned this Chinese proverb in medical school. Nianarako ity ohabolana sinoa ity tamin'izaho mpianatra dokotera. Okay? Eny ary. It says, I hear and I forget. Hozy izy ilay izy hoe, nandre aho dia nanadino. I see and I remember. Dia nahita dia nahatsiaro. I do and I understand. Dia nataoko ary takatro. Yes. I hear and I forget. Nandre aho dia nanadino. I see and I remember. Nahita dia nahatsiaro. I do and I understand. Dia nataoko ary takatro ilay izy. Yes. Eny. You see, people hear and they forget what you are saying. Misy olona izany mandre dia adinony avy eo ilay noteneninao. They see you doing something and then they remember. Dia mahita anao manao zavatra izy dia tadidiny ilay izy. More than you hear. Mihoatra an'ilay hoe nandre fotsiny. Then you do. Dia avy eo ataonao When ilay izy. they do it, Dia ataony ilay they izy. understand it much more. Dia takany kokoa ilay izy avy eo. This proverb was in my physiology lab. Io izany, io ohabolana io izany dia tao amin'ilay toerana nianaranay physiologie. They were encouraging us Nampahery anay ry zareo. to do the experiment. Hoe hanao an'ilay expérience, hanao an'ilay andrana. That what we had heard, Hoe izay zavatra henonay we will forget it. dia ho adinonay. But what we see, Fa izay hitanay we kosa would remember. dia ho tadidinay. And what we actually do, Dia ilay ataonay kosa we will understand. dia ho takatray. Yes. Eny. So there is a limit to which you can influence people by letting them hear. Misy fetra izany ohatran'ny hoe hitaomanao ny olona amin'ny hoe ry zareo mandre fotsiny. Let them see you. Alao ry zareo mba hahita anao. Standing and praying. Mitsangana dia mivavaka. They will remember. Dia ho tadidiny izany, ho Let them tsaroany. do it. Ary aleo ry zareo They hanao will an'ilay izy. understand why they Dia are doing ho it. takany ilay izy hoe inona ny antony hanaovana azy. This is the art of leadership. Izany ny fahaiza-mitarika. Amen. Amen. I don't know whether I'm in the right class. Tsy haiko raha ato amin'ilay kilasy tena izy aho an. Yes. Eny. Number 3 or number 104. 104 indray izany izao an, toko faha-104 an. Recognize your desire. Ekeo an ny fanirianao. As a symptom. Ohatran'ny hoe famantarana. A symptom of something. Ohatran'ny hoe fambarana zavatra iray. Desires are symptoms of the call. Ny faniriana dia fambara ho an'ny antsonao. Signe ny antsonao izany. Your desire is a symptom of your calling. Ny fanirianao izany dia fambara ny amin'ny antsonao. Did you know that? Fantatrao ve izany e? Your desire is one of the most important things Ny fanirianao no anisan'ny zava-dehibe indrindra. a person can have. Hoe zavatra ananan'ny olona iray ny It's faniriana. one of the ways Izay ny lalana iray an. God speaks to a person. Lalana iray itenenan'Andriamanitra amin'ny olona. It's through your desire, just Amin'ny your alalan'ny desire. faniriana, faniriana. Yes. Eny. You see, God has to have a way of influencing us. Andriamanitra izany mila manana fomba hoe hitaomana antsika, hi-influencer-na antsika. Beyond our minds. Mihoatra ny saintsika. Amen. Amen. Beyond your mind. Mihoatra ny sainao. Something that transcends your mind. Zavatra tena hoe mandingana ny sainao mihitsy, mihoatra ny fisainanao. Yes. And one of the things God uses Ary zavatra ray anisan'ny ampiasain'Andriamanitra are your desires. dia ny fanirianao. So from the beginning of creation, Ka hatrany amin'ny fanombohan'ny famoronana God used desire. dia nampiasain'Andriamanitra ny faniriana. When he wanted to punish the woman, Ary rehefa andeha hanasazy an'ilay vehivavy izy, he said, "Your desire ny shall be for fanirianao a man." dia ho ana lehilahy. Many women don't realize that their desire for a man is part of the punishment. Ah, tsy fantatry ny vehivavy hoe le faniriany ho ana lehilahy nge anisan'le sazy nanjo azy. Yes. Eny. That's one of the ways by which God punishes and disciplines women. Zany anisan'ny lalana ray nanasazian'Andriamanitra sy nasian'Andriamanitra namehezan'Andriamanitra ny vehivavy. He gives them a desire Nomeny faniriana for something that would probably be harmful to them. amina zavatra ohatrany hoe mety hanimba azy arany. And he said, when you are desire him, he will rule over you. Dia hoy izy hoe rehefa haniry an'le izy ianao Hey! izy dia izy hanapaka eo aminao. So God has been using desires for a long time. Ka efa ela zany Andriamanitra no nampiasa faniriana. So when you must notice your desire goes beyond your thinking. Ka mila tsikaritra ao zany ny fanirianao satria mihoatra amin'ny fisainanao le izy. Yes. Eny. That's why sometimes older people cannot marry or remarry. Zany mahatonga hoe ny olona efa somary nahazo taona tsy mety manambady na ohatrany hoe tsy afaka miverina manambady. Because the thoughts that are in their head are more than the desires. Satria ny fisainana ao an-tsaina dia mihoatra no le faniriana. Yes. Eny. The thoughts are so many Ny be dia be le fisainana and it counteracts the desire. dia lasa manohatra n'le faniriana. But when you are younger, Fa rehefa tanora ianao you don't know much. tsy mahalala zavatra betsaka. You can't believe. Tsy afaka ny hino ianao So hoe your desires are higher than your thinking. Dia zao ny fanirianao dia ambony lavitra noho ny fisainanao. And it leads you to marry. Dia zay no mitarika anao hanambady. You are teaching. Yes. Eny. You are teaching. So everybody watch your desires. Ka tsika rehetra zany jereo ny fanirianao. Yeah. Your desire is something that is almost spiritual. Ny fanirianao zany dia zavatra ohatrany hoe tena ara-panahy mihitsy. Yes. So God uses your desire. So Ka ampiasain'Andriamanitra fanirianao. First Timothy chapter 3, Timoty voalohany he toko fahatelo. said, "This is a true saying. Who's this? If a man desire the office of a bishop, he desires a good work." Raha misy olona izy maniry ny asana mpitandrina dia maniry asa tsara izy. Wow. Wow. In other words, Paul was telling Timothy, watch out for people who have a desire to do this work. Hoy izy ny tenin'ny Paoly amin'ny Timoty amin'ny fomba hafa hoe ndana hoy izy hoe tsy dinio tsara hoy izy jereo tsara zay olona manam-paniriana hanao an'ity asa ity. Pick them out. Alaivo ry zareo. Yes. Look just for desires Jereo ny faniriana in the congregation. ao anatin'ireo vahoaka ireo. Look for people. That's why I'll say anybody here who has a desire to come to Bible school. Did I offer yesterday? Zany ny teneniko omaly hoe n'iza n'iza eto manam-paniriana andeha ho any amin'ny sekoly A Baiboly. desire to be an evangelist. Manam-paniriana ho evanjelista. A desire to be a pastor. Ny faniriana ho pastera. A desire to work for God. Faniriana hiasa ho an'Andriamanitra. These things don't make sense. Ohatrany hoe tsisy dikan'izany zany zavatra zany. Ohatrany hoe tsy mitombona. It's supernatural. Satria zavatra mihoatra ny ara-boajanahary. I mean, look at me. I was 16 years old. Jereo nge za 16 And I taona. wanted to work for God. Dia za te hiasa ho an'Andriamanitra I didn't tamin'izany. know what is a call. Tsy haiko akory hoe inona zany antso zany. I didn't know what is a pastor. Tsy haiko hoe inona zany pasteur I zany. just had a desire Fa za nanana faniriana fotsiny to help people hoe hanampy ny olona and show people about Jesus. ary haneho ny olona That's all. mahakasika an'i Jesosy. Zay fotsiny. No one ever told me that you have to work for God. Tsisy n'iza n'iza niteny anazy zany hoe mila miasa ho an'Andriamanitra ianao. No one ever told me that I was called. Tsisy niteny anazy zany hoe nantsoina. I was rather told that I was not called. Za raha niteny tamin'ny tenako hoe tsy nantsoina. Yes. Eny. I mean, some of you have prophecies, Ny sasany aminareo manana faminaniana. Powerful prophecies. Faminaniana mahery vaika. My daughter, my daughter, Ry zanako vavy, ry I'm zanako vavy. sending you to the nations. Alefako ianao manerana ny firenena. My daughter, my daughter, Ry zanako vavy. The anointing is upon you. Eo amboninao ny hosotra. My daughter, my daughter, Ry zanako vavy. I see the fire of the Lord. Hitako ny afon'Andriamanitra. Some of us, Ny sasany aminay. The greatest prophecy that we have ever received Ny faminaniana lehibe indrindra zay mba noraisinay. Is God loves you. Hoe tia anao Andriamanitra. God loves you. Tia anao Andriamanitra. For some of us, this is the greatest prophecy we Ho have anay ever zay received. faminaniana ngeza indrindra mba voarainay. God loves you. Tian'Andriamanitra ianao. Yes. Eny. That's the highest prophecy. Zany ny faminaniana avo indrindra mba voarainay eny. Some of you, you have received very powerful Fa ny prophecies. Sasany aminareo nandray faminaniana mahery vaika. My son, my son, Ry zanako lahy, ry my zanako son, my lahy. son. Ry zanako lahy, I'm ry zanako sending you lahy. to the world. Andeha andefa anao Some maneran-tany of aho. us, we haven't had any such Zay tsy prophecy. nahazo faminaniana ohatr'izany. Just a desire. Faniriana fotsiny. Just a desire. Faniriana fotsiny tao God put a anatinay. desire in the Misy heart. faniriana fotsiny tao A anatinay. desire to serve Him. Faniriana hanompo A anazy. desire to follow Him. Faniriana hanara-dia azy. Yes. Eny. You have to respect the desire. Mila hajaina le faniriana. It's a powerful tool. Tena fitaovana mahery That's vaika. Why Paul said, "Look, not look for those who have had prophecies, but look for those who have a desire." Zany ny tenin'ny Paoly hoe aza mijery an'izay nandray faminaniana fa ireo zay manana faniriana. Romans chapter 10. Romanina toko faha-10 a. Listen to what Paul said. Jereo indray ny tenenin'ny Paoly. Brethren, Rahalahy ozy izy. My heart's desire, Ny fanirian'ny foko a. my heart's desire Ny fanirian'ny foko. And prayer to God Sy ny vavako for amin'Andriamanitra. Israel Ho an'ny Israely. Is that they might be saved. Dia mba ho voavonjy izy ireo. Wow. Wow. This is something you see in people that are called. Zany hitanao amin'ny olona zay nantsoina. Sometimes calling to a people. Hoe ny antso ho an'ny olona matetika. You see there's a desire, Misy faniriana ao anaty. An interest, Misy ohatrany hoe which fahalianana. Becomes strong. Me matanjaka me mahery. Yes. Eny. This is, if you are spiritual, you Raha have to ara-panahy- notice your desire. Raha ara-panahy ianao dia mila tsikaritra ao ny fanirianao. Yes. Eny. Oh, yes. Eny. Notice your desire even for God's servants. Adana ataovy zay ohatrany hoe tsikaritra ao ny fanirianao ho an'ny mpanompon'Andriamanitra. And your liking Ary sy le zavatra tianao. For certain servants of the Lord. Ary ny fitiavanao a mpanompon'Andriamanitra sasany. Often it is an indication of your calling to that person. Ny dikan'izany dia matetika fanehoana ny antsonao a ho an'iny olona iny zany. To follow the person Hanaraka n'iny olona iny. Or to learn from the person Na hoe hianatra amin'ny avy amin'iny or olona to iny. Get something. Na hoe handray zavatra avy aminy. Notice it. Ndana ataovy zay hahatsikaritrao an'le izy ataovy. Yes. Ataovy zay ahitanao azy eny. There are some books that I read, I give to all my friends. Read. Misy boky izay nosoratako omeko ny namako rehetra hoe vakio. We don't understand it. Dia miteny hoe tsy azonay le They say, "We izy. don't understand." Hoy izy zareo hoe tsy I azonay. give them preaching. Listen, it's nice. We don't Dia hoy izy understand. za omeko toriteny zareo hoe henoy dia hoy izy zareo hoe henoy fa tsara dia hoy zareo hoe tsy azonay. But I understand it. Fa za nahatakatra an'le izy. And I like it. Dia tiako le izy. Hallelujah. Halleloia. Romans chapter 9, Romanina toko faha-9. Verse 1. Andininy voalohany. I say the truth in Christ, Milaza marina ao I amin'ny lie Kristy not. Fa tsy mandainga. That I have a great heaviness and continual sorrow in my heart. I wish I myself were accursed from Christ for my brethren, my kinsmen, according to the flesh. Fa mafy ny alahelo ka tsy mety mitsahatra ny fahorian'ny foko fa efa saika niriko aza ho voaozona ho amin'ny Kristy ny tena mba hahavonjeko ny rahalahiko havako araka ny nofo. Yes. Eny. This is something in every real servant of God. There is some desire burning in you. Zao a ny Burning in you. I want to do this. I want to be like this. Zao a misy firehetana mihitsy a faniriana mirehitra mihitsy ao anatin'ny mpanompon'Andriamanitra hoe te hanao an'izao a te ho tonga ohatr'izao a. Amen. Amen. If you have a desire for money, Raha manana faniriana ianao ho an'ny vola. It's different from a desire for the ministry. Dia samy hafa izany amin'ny faniriana ho an'ny asa fanompoana. Eny. Some people, they really want money. Misy olona sasany a tena You are in the wrong vola. place. You are not having a call. Dia tsy manana antso ianao ato amin'ny toerana tsy izy ianao zany raha zay ny fanirianao vola. Maybe you are a businessman. Mety hoe mpanao fandraharahana ianao. Leave the ministry immediately. Mialà amin'ny asa fanompoana zao dia zao. Stop it. Ajanony. Stop it. Ajanony. You must desire anointing. Mila maniry hosotra ianao. When Elijah Rehefa tonga Elia was about to go to heaven, andeha hiakatra ho akarina any an-danitra, he asked Elisha, dia nanontany any Elisa izy, "What is your desire?" Inona ny fanirianao izy? He said, "Please, Miangavy aho. I want your anointing. Ny hosotranao no ilaiko. As I have been with you Za re niaraka taminao rehetra ireny and I have seen you, hitako ianao. I don't want your money. Tsy mila ny volanao aho. I don't want your car. Tsy mila ny fiaranao aho. I don't want your house. Tsy mila ny I tranonao aho. don't like any of your things. Tsy tia nininona. I only want anointing that you have times two." Ny hosotranao ihany ny ilaiko a dia anjaran-droa amin'ny hosotranao. Now, zao a many, about 40 years later, 40 years later, dia 40 taona taty aoriana, Elisha was also with his servant Gehazi. Dia niaraka tamin'ny mpanompony indray koa Elisa niaraka tamin'ny Gehazy. Gehazi saw two times as much miracle power. Nahita anjaran-droana herim-pahagagana Gehazy. A time came. Tonga ny fotoana. "Gehazi, Gehazy, what do you want?" Inona ny ilainao? Gehazi saw the money of Naaman the Syrian Hitany Gehazy ny volan'ny Namana Syrianina. And he ran after Naaman, Dia lasa izy niazakazaka nanenjika ny told Namana. a lie. Ah, teny He lainga. told a lie. Nandainga izy. And he told him, Dia hoy izy, "My master," ny tompoko he izy izy. said he forgot to ask you for some clothes and some food. Nangataka izy hoe mba omenao fitafy dia omenao sakafo. And Naaman saw through him. Dia hitany Namana tamin'ny alalany. Naaman told him, "Be content." Hoy izy hoe ianao izy mba aoka mba ho afa-po. He advised the young man, "Be Nomeny content." torohevitra le tovolahy kely. The Bible says, "Be content with such things as you have." Hoy izy hoe aoka ho afa-po amin'izay anananao ianao. He told him, "Be content." Dia hoy izy hoe aoka ho afa-po ianao. Have two. He gave him two clothes. Dia nomeny akanjo roa izy. Oh! Oh. So Gehazi desired money and Elisha desired anointing. Ka Gehaza zany a naniry vola fa Elisa kosa naniry hosotra. Watch your desires. Adana jereo inona ny fanirianao. Watch your desires. Adana jereo ny fanirianao. If you are on the mission field Raha any amin'ny saha fijinjana ianao and you desire so much money, ka vola ny irinao, vola be ny irinao, go to Paris, ndana makany Paris, go to London, ndana makany Londres, go to America, ndana makany Amerika, go to Brazil, ndana makany Brésil, go somewhere. Ndana mandeha any ananany. Forget about this ministry. Ndana adinoy ty asa It's not for you. fanompoana. Tsy ho anao le izy. It's not for you. Tsy ho anao le izy. The anointing is used amongst the poor. Ny hosotra dia ampiasaina eo anivon'ny olo mahantra. Yes. Jesus said, "The Spirit of the Lord is upon Hoy izy me. ny teny Jesosy hoe fanahy He Jehovah ny has ato amiko. anointed me Nanosotra to izy preach the gospel hitory ny teny soa mahafaly to the poor, ho an'ny mahantra, for the poor, ho an'ny mahantra, because of the poor, noho ny amin'ny mahantra, to the poor, ho an'ny mahantra, because of the noho poor, ny amin'ny mahantra, among the poor, eo anivon'ny mahantra, to minister manao asa among the fanompoana poor, eo anivon'ny to mahantra, the poor, ho an'ny mahantra, to the poor, ho an'ny mahantra, with the poor, miaraka amin'ny mahantra, among the eo poor, anivon'ny mahantra, to the poor. Ho an'ny mahantra, The Spirit of the Lord. Ny fanahin'Andriamanitra. There's power here. Misy hery eto. There's power Misy here. Hery eto. There's power Misy hery here. Eto. Power to preach to the poor. Hery itoriana ho Power an'ny to minister to the mahantra. poor. Hery anaovana asa fanompoana ho Power an'ny to mahantra. minister to the poor. Hery anaovana asa Power fanompoana ho to an'ny mahantra. continue ministering to the poor. Ah, ny hery anohizana asa fanompoana ho an'ny mahantra. Yes. Eny. It's been 20 years, 20 taona zay. 21 years 21 taona. Since we started preaching Nanomboka nitorianay nanombohana nitory this gospel ty filazantsara ty to the poor, ho an'ny mahantra among the poor, teo anivon'ny mahantra in the poorest places, any amin'ny toerana farak'izay in the mahantra smallest villages. any amin'ny tanàna kely It's been indrindra. 21 years. 21 taona And zay. the power of God Ary ny herin'Andriamanitra has enabled us to continue nahatonga anay afaka manohy hatrany continue afaka manohy preaching. hatrany mitory preaching. mitory. The Lord is giving. giving you power Omen'ny Tompo hery to ianao continue to be a pastor hitohy hatrany ho pasteur to the poor, ho an'ny mahantra, among the eo poor, anivon'ny mahantra, with the poor, miaraka to mahantra, prosper ambinina in the midst of all eo that. anivon'izany God rehetra is zany. Blessing you. Mitahy anao Andriamanitra. That's the anointing. Zany nataon'Andriamanitra. That's the anointing. Zany ny hosotra. Yes. Eny. Yes. Eny. Watch your desire. Ndana jereo tsara ny fanirianao. Yes. Eny. You see some pastors, Misy pasteur sasany a "I really like cars." tena tia fiara. One day I came somewhere and a pastor came, he saw my car. Nisy Said, "Wow." tany amin'ny toerana ray zay nisy pasteur mivoaka dia nijery ny fiarako dia zany nataony wow. "This car, it opens with a remote." Ito fiara ito misokatra baikona avy lavitra. "Hey, this car, Ty fiara ty the door is like this." Ohatr'izao ny varavarana. I was just looking at him. Dia nijery anazy aho. "What is this? Inona ary ty? What is this?" Inona ary ty? There are pastors, they look at your shoes, Ny pastera ny kiraronao your ny jereny belt, ny fehikibonao your bag, ny peratrao many things. ny zavatra rehetrany. You are looking at the wrong things. Mijery zavatra tsy izy ianao. Look at the anointing. Ndana ny hosotra jerena. Look at the anointing. Ny hosotra jerena. Yes. Eny. As for Elisha, Tahaka ny Elia, I don't know why he was not attracted to anything of I Elisa Elijah. zany tena tsy voasarika nininona avy amin'ny Elia mihitsy tsisy ninona nahaliana azy. Can you imagine a very great person ask you, "What shall I give you Eritrereto ange olona goavana be ohatrany miteny aminao hoe inona before nomeko anao I go?" alohan'ny And you don't elako want anything. Hoe de ianao tsy mila nininona. "No, I don't like anything you have. Za tsy manana nininona zay anananao a. I don't need anything. Fa za tsy mila nininona. Only anointing." Hosotra ihany. Wow. Sometimes, Misy fotoana pastors, indraindray- we go for crusade and pastors look at us and they feel we have money. De misy fotoana zay manao croisade de ny pasteur mijery aminay hoe manam-bola And they will zay be desiring the money of this ministry. de ny volan'ity asa fanompony ity ny irindry zareo. Yes. One day I heard Benny Hinn saying that he uses $2 million every 5 days. Zao anandre amin'ny Benny Hinn indray mandeha ny teny hoe All right, leave it. Just leave it. Unless it's going to burn. Ah, $2 million every 5 days. Nandre amin'ny Benny Hinn ny teny indray mandeha hoe isaky ny 5 androny izy a mandany 2 millions de dollars. Yes. Isaky ny 5 andro. At a certain stage. Tam amin'ny refy anankiray zany. But I have never desired his money. Fa za tsy mba naniry ny volany mihitsy. Yes. I desire the anointing. Ny hosotra ny niriko. I don't care about the money. Tsy vola ny niriko. Yeah. Eny. I would rather give Benny Hinn money Za raha ny tokony hanome vola amin'ny Benny Hinn than Benny Hinn to give me money. fa tsy hoe Benny Hinn ny hanome vola anahy. Yeah. Eny. Yes. I desire the anointing. Za ny hosotra ny So niriko. watch your desires. Ka ndana jereo tsara ny God is fanirianao. going to bless you. Zany a ny There's power tahinanao. here. Misy hery eto. Amen. Amen. Number 105. Toko a faha-105 indray tsika zany zao a. Do not rush from one emergency to another. Aza miazakazaka zany manenjika zavatra maika roa samihafa. Amen. Amen. Emergency style leaders and preventive leadership. Misy zany a le olona mpitarika manao zavatra maika dia misy ihany koa zany a le mpitarika izay misoroka mialoha. Do seven steps to prevent preventive leadership. To preventive leadership rather than emergency leadership. Zavatra atao zany a mba hahatonga hoe fitarihana misoroka nataonao a fa tsy fitarihana Teach the mamonjy people. maika. Voalohany a ampianaro ny olona. Train the people. Ofano ny olona. Have conferences and camps. Manana conférence dia manana koa reny lasy fampianarana reny. Number four, do not borrow money. Aza mindram-bola fa efatra. As soon as you start borrowing, expect emergencies. Raha vao manomboka mindram-bola ianao dia miandrandraza efa hisy urgence zay izy eo. Yes. As soon as you become a debtor, Raha vao manomboka hoe ananan'olona expect trosa ianao crisis. dia miandrandra fa hisy korotana zay. Number five, Fahadimy a distinguish between. Unimportant urgent requests and important but not urgent duties. Ataovy hainao tsara manavaka hoe zavatra maika nefa tsy manan-danja sy ny zavatra manan-danja nefa tsy maika loatra. Amen. Amen. Important but not urgent. Manan-danja fa tsy maika. Amen. Amen. When Jesus heard that Lazarus was sick, Rehefa hen'i Jesosy hoe narary Lazarosy, he didn't rush there. tsy lasa ny azakazaka nakany izy. It was important Zava-dehibe zany but not urgent. fa tsy maika, tsy urgent. Yes. Eny. It was important but not urgent. Important le izy fa tsy urgent. Amen. Manan-danja le izy fa tsy maika. Amen. Delegate whenever you can. Ndana ihany koa ampanaoviny hafa ihany koa sy azo ataony. Amen. Amen. Now, 111. 111 indray zany tsika izao, toko 111. Value every moment in the presence of a great leader. Meo lanja zany fotoana rehetrany zay rahanao ampitarika lehibe. Amen. Amen. Three people who valued their fellowship with great leaders. Olona telo zay nanome lanja, nanome tombambidy Number one. ny fiarahany tamin'ny mpitarika goavana. Voalohany, John the disciple, he spoke of his interaction with Jesus and he said, "I've actually touched him before." Zao Jaona apôstôly Jaona ny teny ny amin'ny fiarahany amin'i Jesosy hoe zaho izy efa nikasika azy taloha. He said, "That which was from the beginning, which we have heard, which we have seen, which we have looked upon, and our hands have handled." Zay hatramin'ny voalohany izy dia zay efa renay, hitany masonay, zay nijerenay sady efa nitsapain'ny tananay. We have seen it and bear witness and show you that eternal life, which was with the Father, was manifested unto us. Fa efa naseho izy ny fiainana, rehefa nahita azy zahay dia tonga vavolombelona ka manambara aminareo ny fiainana mandrakizay zay tao amin'ny Ray ka efa naseho taminay. This was the greatest experience of John the Apostle. Io zany ny anisany ohatrany hoe fahatsapana lehibe indrindrany tamin'ny fiainan'ny apôstôly Jaona. Value every moment Ary tena omeo lanja ny fotoana you rehetra have in the presence of a great person. zay anananao eo amin'ny fanatrehana olona lehibe. Amen. Amen. Number two, Faharoa, Elisha refused to depart from the presence of Elijah, I Elisa even when he was sent. Ny Elisa tena tsy nanaiky hiala lavitra mihitsy amin'ny fanatrehany Elia na dia hoe andehandeha amin'izay ary Elia. Elijah said to Elisha, "Tarry here, stay here. I've got a mission for you here. Stay here. The Lord has sent me to Bethel." Elisha said, "As the Lord, I swear, I will never leave you. Oh, You can go. I will never be out of your presence." I Elia niteny tamin'ny Elisa hoe masina mijanona eto ianao fa Jehovah efa naniraka hatrany Betela, fa hoy Elisa hoe raha velona koa Jehovah, raha velona koa ny anao, tsy handao anao mihitsy aho, za tsy hiala mihitsy. Receive the anointing. Raiso ny hosotra. Amen. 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 Sometimes when you are in the presence of a great person, Indraindray rehefa mifanatrehana olona lehibe ianao, an angel will take a mantle like a handkerchief and place it on the person who is next dia door. Maka le hosotra izy tahaka ny ohatrany hoe mouchoir zany ny anjely dia apetrany eo amin'ny olona ray. That's why the Bible says they took note that they had been with Jesus. Dia zareo ozy izy no mariany fa niaraka tamin'i Jesosy You have zareo. been with this person before. Ny hoe efa niaraka tamin'ity olona ity izy teo aloha. Yes. Eny. One day I was there, a man invited me to France, Nisy olona zay nanasa anay indray mandeha tany France, a very large church fiangonana lehibe of French people. Dia frantsay moa zany ny olona ao. I never heard of him before, Za mbola tsy naheno zany teo aloha. but he invited me. Dia nanasa anazy aho, tsy mbola nahalala When I azy aho got teo there, aloha. Dia rehefa tonga tany aho, I said, "Why did you invite me? Maninona ho ahy ianao no nanasa ahy? Where have you read my book?" Ianao ve namaky ny bokiko? He said, "No, Tsy eo izy. I've never read your book." Za mbola tsy namaky ny bokinao. I said, "Oh, have you listened to me preaching before?" Efa naheno ana ny toriteny ve ianao izy? He said, "No, I've never heard you Dia preach izy hoe before." mbola tsy henoko mihitsy ianao ny toriteny. I said, "But have you watched a video before?" Efa nahita vidéo ve ianao? He said, "No." De hoe zay tsia. So I said, "Well, how do you know me? Why will you invite me? De maninona- You paid for my ticket to fly from Ghana to France and back, Maninona ary any nasainao business class." mividinao ny billet ko a business class avy any Ghana makany He France said- aller retour. Let me tell you, De hoe zay aloha I tena saw a video nahita vidéo ao izy of Yonggi Cho, Yonggi Cho and you were on the stage de ianao teo amin'ny estrade with him. He niaraka said, taminy. "I don't know whether you are an interpreter." Tsy haiko ianao He asked me, nampandika was teny I an interpreter? No, he didn't see me do anything. satria tsy fantany akory. I said, "No, I'm not an De hoe interpreter." za hoe tsy mpandika He teny said, "Anyway, I saw you on the same fa zao stage." fotsiny izy hitako fotsiny ianao teo ambonin'le That estrade is why I niaraka invited taminy you. de zay no nanasako anao. It's the only reason. Zay fotsiny ny antony eny. He saw that I was in the presence of a great person, He's even if it's for 5 minutes. Izy nahita anahy teo anivona lehilahy le olona lehibe a tao anatin'ny 5 minitra de zay no nanasany azy ho avy. He has never heard me preach Tsy before, mbola naheno anahy nitory-teny mihitsy izy. never watched a video before, Tsy mbola nahita vidéo mihitsy. never read my book, Tsy mbola namaky ny bokiko. but he spent a lot of money on me Fa izy nandany vola just be to ho come anahy because he saw me on the same. satria za hitany He said, teo "Are you an ambony estrade. interpreter? Were you an Teo amin'ny interpreter?" estrade. Izy nanontany hoe ianao nga mpandika teny. Interpreter of which language? Korean to English? Za mpandika teny inona koreanina dika teny anglisy? No, I said, Tsy "I'm not." tsia. Beautiful. Tena mahafinaritra. I think I now, and as I'm preaching, I think I remember. Zao mitory teny eo dia tadidiko You a see, during the miracle time, tamin'ny fotoam-pahagagana when Yonggi Cho prayed for the sick rehefa mivavaka amin'ny marary eo amin'ny show and the people came on stage dia tonga eo ambony altara and ny they were olona giving the testimony, dia manome vavolombelona I went to the microphone to help the people to give the testimony. Dia za zany nitazona micro nanampy ny olona That's hijoro probably where he saw vavolombelona me dia standing with teo no him. nahitany anahy zany. And I remember in my heart, I was trying to let the miracle service work. Dia za zany I wanted the testimonies to be powerful. Za zany tiako le vavolombelona hoe tena hery vaika dia zay no nesako teo nitazona micro izy zany a mba hampiteny an'le olona hijoro vavolombelona. So that earned me an invitation. Yes. Dia zay no Miracle nahatonga time. anazy nasain'le olona satria hitany teo ambony estrade. Amazing. Tena mahavariana. Number three, Fahatelo a Joshua was very affected by his close interaction with Moses. Josoa ihany koa dia nahazo fiantraikany be mihitsy a tamin'le fiarahany akaiky tamin'ny Mosesy. Eny. Joshua is the only person who went with Moses to the top of the mountain. Josoa rery ny olona niaraka tamin'ny Mosesy niakatra teny an-tampon-tendrombohitra. Exodus chapter 24, verse 12 and 13. And the Lord said to Moses, "Come up to me in the mountain and be there. I will give you tablets of stone and a law and commandments which I have written, that thou mayest teach them." And Moses rose up and with his minister Joshua, and Moses went up into the mount of God. Eksodosy 24 andininy 12 sy 13. Ary hoy Jehovah tamin'ny Mosesy: "Miakara eto amiko aty an-tendrombohitra ka mitoera eto, dia omeko anao ny vato fisaka izay misy ny lalàna sy ny didy izay nosoratako ampianarina azy." Dia niainga Mosesy sy Josoa mpanompony a ary Mosesy dia niakatra tao an-tendrombohitr'Andriamanitra. While Joshua was up there in the mountain, Aaron began the idol worship. Rehefa teny an-tendrombohitra teny Josoa niakatra teny an-tendrombohitra i Arona nanomboka fanompoan-tsampy. And in Deuteronomy 34, verse 9, Joshua the son of Nun was full of the spirit of wisdom because Moses had laid his hands upon him, and the children of Israel hearkened unto him and did as the Lord commanded. Deuteronomia 34 andininy 9. Ary Josoa zanak'i Nona dia feno ny fanampahindrena fa efa nametrahan'ny Mosesy tanana izy dia nihaino azy ny zanak'Israely ka nanao arak'izay nandidian'i Jehovah any Mosesy. Maybe when they were in the mountain together, Mety hoe teny an-tendrombohitra zareo niaraka. Moses tapped Joshua and told him after 40 days, "Thanks for cooking for me all these 40 days." Dia mety ny kapokapohan'ny Mosesy ny soroky Josoa dia zay misaotra nahandro hanina taty nandritry ny 40 andro. Mety zay no nataony. "Joshua, my boy, thank you." Misaotra betsaka ianao Josoa le tovolahy keliko. Misaotra anao. Wow. Value the moment. Omeo lanja le fotoana. In the presence of a great person. Eo amin'ny fanatrehan'ny olona lehibe. Yes. Eny. Because in the ministry, Satria eo amin'ny asa fanompoana, it is not by certificates tsy amin'ny alalan'ny certificat akory from a Bible school. Avy amin'ny sekoly baiboly. Oh, yes. Eny. You see, when we invite you to come to a Bible Rehefa school, manasa anao zay ho any amin'ny sekoly baiboly a, the greatest thing ny zavatra lehibe indrindra is not the certificate, tsy le certificat akory, but it's the association fa le fiarahana and the presence, sy le the fanatrehana, interaction, le fifandraisana, contact. Le fifandraisana, the fellowship le fiarahana miombona that you were there. Hoe eo ianao. In Ghana today, Any Ghana amin'izao fotoana izao, in the charismatic church, ao amin'ny fiangonana charismatique, almost about, say, 80% 80% of the biggest ministries, ny asa fanompoana goavana, all of them went to Idahosa Bible School. Tena kany amin'ny baiboly sekoly baiboly ny Idahosa daholo zareo. You see, one day I was with Idahosa in London, Indray andro zay a niaraka tamin'ny Idahosa, Benson Idahosa zany, tany Londres, and he said to me, dia hoy izy mantsy anahy, 70% of all ministers in Africa are either his products or products of his products. Zao izy 70% ny mpanompon'Andriamanitra eto Afrika ozy izy a dia na vokatra avy aminy na vokatra avy aminy. It was a mantle. Tena ohatrany hoe kapoty zany. I am also somebody he laid hands on. Dia za koa anisan'ny olona He laid nametrahany hands tanana. on me 2 weeks before he died. 2 herinandro alohan'ny nafatesana nametra tanana tamiko izy. Yes, Eny. 2 weeks before he died. 2 herinandro alohan'ny nafatesana He laid hands on me. nametra tanana tamiko izy. Yes. Eny. Amazing. Tena mahavariana. Seven things you must notice Zavatra when 7 you are in the presence of a great leader. Tokony tsikaritra ao rehefa manoloana ny mpitarika lehibe ianao. Do you want to know seven things that you must Tianareo notice? fantatra ve ireo zavatra 7 hoe tokony ho marianao sy tsikaritra ao reo? I've almost finished. Efa ho vita sady. Number A one, voalohany, notice their vision. Mario a ny fahitany, vision. Why? Zay. Because it will give you an inspiration to have a greater vision. Satria nahoana? Satria hanome aingam-panahinao koa zany hanana fahitana goavana. Amen. Amen. Number two, Faharoa, notice their achievements. Mario ny zava-bitany. Notice what? Mario ninona hoe? Notice their achievements. Mario ny zava-bitany. One time I was in Korea Indray andro aho tany Korea and I noticed dia tsikaritro the achievements ny zava-bita tany, of Yonggi Cho. Zava-bitany Yonggi Cho. And I said to myself, Dia niteny tamin'ny tenako aho, I can see much, much more greater things that he has achieved than he is showing. Za nahita zavatra zava-bitany maro a mihoatra n'izay nasehony ary. Amen. Amen. Are you listening to me or you are chatting? Mihaino anahy ve nareo samy resaka e? Number three, Fahatelo a, notice their focus. Mario zay zavatra ifantohany. Yes, Yen. it's something you should notice. Great zavatra people are focused. Maro ny olona mifantoka. They are not easily distracted by useless socializing or television. Ny olona goavana zany dia mifantoka ry zareo zany, tsy ohatrany hoe tsy varimbariana amin'ny zavatra tsisy dikany hoe fifandraisana sy télé sy inona zany. Yes. Eny. Useless socializing and television. Asa fifandraisana tsy misy antony a sy ny télévision zany, fahitana. They are focused. Notice their focus. Ny tana mario a ny Number four. fifantohany. Fahefatra, Notice their relationship with God. Mario fifandraisany amin'Andriamanitra. Notice their relationship with God. Ny fifandraisany amin'Andriamanitra ndana ataovy zay atsika hoe mila tsikaritra ao le izy. Yes. Eny. Every great person, one of the things you'll be interested to know is the person's relationship with God. Ny zavatra tokony hahalinanao amin'ny olon-dehibe anankiray dia ny fifandraisany amin'Andriamanitra. Amen. Amen. Number five, Fahadimy a, notice their appearance and their language. Mario a ny fisehony sy ny fiteniny. Amen. Amen. When Kenneth Hagin died, Rehefa maty Kenneth Hagin, at his funeral, dia tany amin'ny fandevenana azy, At Kenneth Hagin's funeral, Tany amin'ny fandevenana ny Kenneth Hagin, all the people who knew him personally, ireo zay nahalala azy rehetra they spoke about how he speaks. Dia miresaka hoe ohatry ny ahoana ny He said firesaka. he never talks about anybody. Izy tsy mba miresak'olona zany. Yes. Eny. Never says anything bad. Tsy mba miteny zavatra ratsy zany. Yeah. Eny. Amazing. Mahavariana. All of them said the same. Ny rehetra nyteny an'izany daholo. Hallelujah. Halleloia. Number six. Fahenina. Notice how they handle situations. Mariho hoe ohatry ny ahoana ny fiatrehan-dry zareo a ny zava-misy na ny zava-tsarotra na ny tsangan-javatra. And number seven, Ary fahafito a, notice their weaknesses. Mariho a ny fahalemeny. Amen. Amen. Why should you notice the weakness? Maninona kay no mila hoe marihanao na hoe tsy mila tsikaritrao ny The fahalemeny? Weakness of a great person is also important. Ny fahalemen'ny olona lehibe iray dia manan-danja ihany koa. Number one, it helps you to learn. Voalohana, manampy anao zany hianatra. Yes. Eny. Yourself. Ianao mianatra ny tenanao. Not maybe to overcome that weakness. Handresy an'izany fahalemeny zany ny tenanao And then manokana. also, Ihany koa, the effect that it should have on you ny fiantraikan'izay mety hiseho when you aminao see the weakness rehefa is, you see, when you see the fathers of Madagascar, rehefa hitanao zao reo ray eto Madagasikara, there are weaknesses, dia misy fahalemena, there are problems. Misy olana. Yes. Eny. You notice the weakness. Dia tsikaritrao le But fahalemena. what does it mean? It teaches you that in spite of this weakness, look at how God has used this person. Fa inona no mila takatrao anatin'izy hoe na misy ary zao fahalemena zao a, jerena ny nampiasain'Andriamanitra nyreto olona reto hoe That if God can use somebody with a weakness, then maybe He can also use you because you also have weaknesses. Dia raha afaka nampiasa olona nisy fahalemena Andriamanitra, dia mety afaka ampiasanao ihany koa izy satria ianao koa ny hoe manana fahalemena e. You are more wretched than the person who you think is weak. Ianao ara vao mainka malemy noho le olona eritreretinao hoe malemy. Yes. Eny. You are more wretched. Ianao ara vao mainka malemy lavitra. There's power here. Misy hery eto. May you become great leaders. Enga anie ianao ho lasa mpitarika lehibe. Amen. Amen. May you be great leaders in the house of the Lord. Enga anie ianao mpitarika lehibe ao an-tranony Jehovah. Hallelujah. Halleloia. May you be great leaders. Enga anie ianao mpitarika lehibe. Now, finally, Farany a, I'm going to show you one more thing. It says, "Nobody wins until we all win." Tsisy n'iza n'iza mandresy a raha tsy mandresy daholo tsika rehetra. Amen. Amen. No one is going to be making it unless we can all make it. Tsisy n'iza n'iza afaka ny hoe havita zany raha tsy mahavita azy daholo tsika rehetrarehetra. Yes. I did not come here because I am successful in ministry. I need you to be successful in ministry. Za tsy tonga eto hoe satria za mahomby amin'ny asa fanompoana, za koa mila anao mba hahomby amin'ny asa fanompoana. I need you to be successful in Mila ministry. anao koa mba hahomby amin'ny asa fanompoana. Because nobody has really won unless all of us have won. Satria tsisy n'iza n'iza tena hoe nandresy a raha tsy nandresy daholo tsika rehetrany. When I was in medical school Tamin'izaho tao nianatra dokotera, and we did exams, dia nanao examen, anytime one of our friends didn't pass, it was like a funeral, even though some of us passed. Dia isaky tsy mifindra ny namanay dia ohatrany hoe fandevenana zany na dia hoe nisy mifindra arany. Because unless we can all make it, Satria raha tsy miara mahomby daholo, there's no joy. Dia tsisy fifaliana. Let me give you five examples. Aoka za hanome anareo ohatra dimy a. Jacob had 12 sons, Jakoba nanana zanaka roa but amby folo lahy, Joseph was lost fa very Josefa, to slavery. Very tany amin'ny And he was fanandevozana. never happy until he had all his sons back. Dia tsy faly mihitsy izy raha tsy tafaverina daholo ny zanany rehetra. Yes. Eny. All the 12. Izy 12. All the 12. Izy 12. So All the pastors here, Ka ny pastera rehetra eto a, God wants you to be mighty men of God in Toliara. Tian'Andriamanitra nareo lehilahin'Andriamanitra mahery vaika eto Tuleara. Because we are not winning unless we are all winning. Tsy tena mandresy tsika raha tsy miara-mandresy daholy. I want all my crusade directors to be great men of God. Zahako ary reo directeur de campagne-ko rehetra reo, directeur de croisade reo, tiako ho lehilahy lehibe an'Andriamanitra Amen. daholo, amen. I want all my pastors to become great men of God. Tiako ny pasteurako rehetra mba ho lehilahy maherin'Andriamanitra daholo, lehibe. Wow. Bible says, "And all his sons and daughters rose up to comfort him, but he refused to be comforted. And he said, 'I will go down into the grave unto my son mourning.'" Ozy izy ny teny hoe ary nampahery azy daholo ozy izy, nampionona azy daholo ny zanany rehetrarehetra, fa tsy nanaiky no ampionona izy, ary ozy hoe dia ho any amin'ny fasana ozy izy a rahampitso, ary nandritra ny akanjony izy. Number two, Faharoa a, Jesus taught us to leave the 99 and get the last one. Jesosy ny ampianatra antsika hoe avela ny 99 a dia hitady an'le ray very. Unless we can all make it, Raha tsy mahomby daholo tsika rehetra, it's not a sweet victory. dia tsy tena fandresena mamy le izy. In Matthew 18, he said, If one of them be gone astray, does he not leave the 99 and go into the mountains to seek that which is gone astray? Raha maniozy izy ny anankiray moa tsy amela ny 99 eny an-tendrombohitra va izy ka hitady an'le nania? Number three, Jesus taught about the woman who swept the whole house to find one coin. "I need the one coin to make it complete." Ny teny Jesosy nampianatra an'le vehivavy namafa ny trano ray manontolo a mba hitady an'le vola ray very, satria mila an'iny izy mba ho feno ny rehetrany. Unless all the valuable things are together, Raha tsy tafaraka daholo ireo zavatra it's manan-danja rehetrany, what we want. dia tsy zay akory ny ilaintsika. Amen. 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 Is your camera spoiled? Is there a problem? Number three, Fahatelo a, Jesus taught about the prodigal son, that unless the second son was to come, he was not content. Jesosy nyresaka mahakasika an'le zanaka dala, le rain'le That's zanaka number dala, hoe raha tsy miverina le zanany anankiray a dia tsy feno ny fifaliany a, tsy faly izy. Number five, Fahadimy a, Jesus said the banquet will not begin until all the seats were filled. Nyresaka Jesosy hoe tsy nanomboka le fanasana lehibe raha tsy feno ny toerana. Amen. Amen. Hallelujah. Halleloia. We must all make it. Mila mahomby daholo tsika rehetra. Amen. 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 There is no one flesh body that can do all the work of God. Tsisy olona zany hoe vatana ara-nofo afaka hanao ny asan'Andriamanitra manontolo. Yes. Eny. There's so much to be done. Misy zavatra maro mila atao. Yes. Eny. So much to be done. Misy zavatra maro mila atao. God wants you to also be there. Dia tian'Andriamanitra koa ianao mba ho anisan'izany. There is no superstar Tsisy an'izany superstar zany na hoe in the olona kingdom of malaza be God. ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. You are one of the stars. Ianao anisan'ireo kintana. You are one of the stars. Ianao anisan'ireo kintana. And you must make it. Dia mila mahomby ianao. You must make it Mila mahomby ianao in the ministry. ao amin'ny asa fanompoana. Yes. Eny. God is not happy unless you are also in. Andriamanitra tsy faly raha tsy tafiditra ao anatiny koa ianao, tafiditra ao anisany. Yes. Hainao a, In 1988, tamin'ny 1988, 1988, 1988, I had an experience nanana fahatsapana zay in June volana jona tamin'izay 1988. 1988. I was a student Mpianatra tamin'izany. and I went to a town Dia nankany amina tanàna ray aho for my medical school. Tany amin'le fianarana Whilst I was dokotera. there, Dia tao give me the amin'le books tanàna and anointing. Dia rehefa tao amin'le Whilst I tanàna was there, dia rehefa teo amin'le tanàna I was praying a little one night. Dia mivavaka ahako andray alina. Yes. You see, some of you, you like food Ny sasany aminareo a tena tia sakafo too much. Tia sakafo be loatra. Yes. Eny. One of the sins of Sodom, Anisan'ny fahotany Sodoma there were seven of them. Fito ry zareo, fito le fahotana. One of the sins of Sodom was fullness of bread. Dia ny zavatra anankiray fahotany Sodoma dia fahafenoan-kanina. Fullness of bread. Fahafenoan-kanina. Yes. You are always full. Feno foana, voky foana. You are always full. Voky lava. Some of us must learn not to be full. Misy la mianatra ny sasany amintsika Always. tsy ho voky lava. Fullness of bread. Fahafenoan-kanina. Yes. Havokisana. In Ezekiel chapter 16. Ao amin'ny Ezekiela 16. Fullness. You are always full. Voky foana zany ianao. It was a sin. Marika zany Listed with famantarana. homosexual, I mean, with abominations. Miaraka amin'ireo le faharatsiana maro. Yes. Eny. Fullness of bread. Fahavokisana lalandava. So anyway, I was not fasting, but I was not full. Za tamin'izay tsy mifady hanina fa tsy voky koa nefany. And one night, Dia indray alina I was listening to a great man, dia za niheno a lehilahin'Andriamanitra a lehibe zay, great servant of God, mpanompon'Andriamanitra lehibe, whom I followed until he died, even to his grave. Izay narahako mandra-pahafatiny hatrany amin'ny fasany arany. Yes. Eny. And I was just praying as part of just being happy. Dia za zany nivavaka teo Praying ohatrany hoe and listening to him faly made a me happy. Sady niheno anazy na tonga nafaly foana I miheno sort of anazy. become excited when I listened to him because he was talking about Jesus and how he saw Jesus. Jesus said this, and it was very wonderful to me. Dia tena nahafinaritra ahy izy sady nampientanentana anazy satria izy miresaka momba an'i Jesosy ohatry ny ahoana And Jesosy one sy ny night sisa. I was kneeling down, Dia indray alina nandohalika. and whilst I was kneeling down, Dia teo I am-pandohalehana fell asleep. dia tafatory. And when I woke up Dia rehefa niarina aho, at about 3 a.m., tamin'ny 3 maraina tany, the tape was still playing. Mbola nandeha le kasety. And something jumped out of the tape Nisy zavatra nisaoty avy any amin'ilay and kasety. entered into me. Dia niditra tao anatiko. And then I heard a voice. Dia nandre feo aho. And the voice said, Dia hoy izy le feo, "From today, manomboka androany aho, from today, manomboka androany, you can teach." afaka mampianatra ianao. That's all. Zay. From today, Manomboka androany, you can teach. afaka mampianatra ianao. This is in June 1988. Jona 1988. At first I didn't even know what had happened. Dia tamin'ny voalohany tsy fantatra inona ny tena niseho. I didn't think of it as Tsy tena nieritreretiko something be great. any. Tsy hoe So many years later, fa taona I maro had taty aoriana. to calculate and find the date Mila nitadiaviko le daty satria tsy tena neveriko hoe zavatra of be le when izy. that happened. Hoe oviana moa le izy no But niseho. what it was that God was anointing me to teach. Fa tamin'izay fotoana izay aho nosoran'Andriamanitra hampianatra. Yes. So Eny. there is an anointing on my life to teach. Ka misy hosotra eo ambonin'ny fiainako hampianatra. That's how come I'm teaching here in Toliara. Zany ny atongavako mampianatra aty Tuléar. Yes. Eny. But you see, the date is important to me. Ka fa le daty tena manan-danja Because tamiko. nobody wins unless we all win. Satria tsisy n'iza n'iza mandresy raha tsy mandresy daholo tsika. Unless we can all catch the anointing. Raha tsy mahazo ny hosotra daholo tsika rehetrany. What is really the use? Inona ary ny tena dikany? Because there's so much Satria misy of betsaka. God's love for all of us. Misy fitiavan'Andriamanitra He wants to betsaka ho use antsika. you. Te hampiasa He anao wants izy. to bless you. Te hitahanao izy. God has not finished calling people. Tsy mbola nitsahatra ny antsolona Andriamanitra. No, Tsia. no. Tsia. He has not finished choosing people. Mbola tsy nitsahatra mifidy olona izy. He's always choosing Mbola you, mifidy foana you, izy ianao, you, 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 ianao, you. ianao, ianao. He's always choosing. Mifidy foana He's izy. always calling. Miantso foana izy. A great man came to Ghana. Misy lehilahy lehibe zay tonga tao Ghana. His name was James McKeown. Ny anarany a James McKeown. Yeah. He started a church in Ghana. Nanangana fiangonana izy tao Ghana. It is today Androany a the biggest church in the country. Izy zay zao ny fiangonana By lehibe far. indrindra ao amin'le firenena. They have more than 2,500 buildings. Manana trano a any amin'ny 2500, 2500 trano. Yes. Eny. And a large percentage of people in Ghana go to this church. Dia salanisa betsaka amin'ny olona ao Ghana mivavaka ao amin'io fiangonana io. In 1982, Tamin'ny 1982, he left the country. He was a white man from Ireland, I think. Vazaha izy avy any Irlandy. He left Niala avy any izy. The church, Niala avy any izy. Left it to the Holy Spirit. Navelany teo amin'ny Fanahy Masina le fiangonana tamin'izany. 1984, 1984, he came back to visit Ghana. Miverina izy namangy To see. Ghana hijery What was happening. inona ny zavatra niseho. And he cut the sod for a new headquarters. Dia teo izy any ni-inauguré na nitokana zany toby vaovao foibe. But Fa zao he went and he never came back. Dia nandeha izy tsy miverina intsony. He died on the 4th of May, Maty izy ny 4 mai 1989. 1989. But God was not tired of choosing people. Fa Andriamanitra tsy reraka mifidy olona. In 1988, a few months before he died, 1988, volana vitsivitsy the alohan'ny anointing nahafatesany, of the Lord came upon me. ny hosotr'Andriamanitra tonga teo amiko. He said, "From today you can teach." Manomboka androany afaka mampianatra ianao. God knew that he was going to take this man away. Fantany hoe ho alainy amin'izay ty lehilahy ray But ty. he's not tired of choosing small boys. Fa tsy reraka izy mifidy tovolahy kely koa. He's not tired of choosing small boys. Tsy reraka izy mifidy When you tovolahy watch kely. the dates, Rehefa jerenao le when daty you watch the rehefa dates, jerenao le daty, you see that God is always calling. Dia hitanao fa Andriamanitra Choosing. miantso foana. The work is mifidy foana. Far more than one life. Amin'ny zao tontolo izao nge mihoatra ny fiainana ray e. One life is too small for God to use. Kely loatra ny hoe fiainan'olona ray zany ho ampiasain'Andriamanitra. That is why He's always calling Zany people. mahatonga anazy And I am miantso olona sure, foana. I am 100% sure 100% resy lahatra that there koa are people here misy olona eto and people watching ny olona mijery koa who God is calling antsoin'Andriamanitra and choosing. Ary fidin'Andriamanitra. Oh, yes. Yeah. I'm sure of that. Resy lahatra amin'izany azoko antoko zany. The God that I know, Le Andriamanitra fantatro, He is always looking. Say, you, you." izy mijery foana izy hoe iry You. ianao ry ianao itsy eny. He's always choosing. Say, "You." Mifidy foana izy ianao itsy. "That girl, come." E That avia one. ty ianao ry. "You are like you." Ianao itsy tiako "You like ianao. me? Why? Why do you Fa like me? maninona kay zany Why do you tianao? like me? I don't Fa know why you maninona like me." tianao tsy haiko ange ny itiavanao anahy e. No one can understand why. Tsisy mahafantatra hoe fa maninona. Yes. Eny. But unless all of us respond to our calling Fa raha tsy mamaly ny antsontsika tsika rehetrany and obey God. Ary mankatoa an'Andriamanitra. Yes. When the Lord said to me, "Write a book," Rehefa nitenen'Andriamanitra hoe manorata boky, I said, "No." Hoy za tsia. Great people have written books. Olona goavana lehibe nanoratra No boky. one who needs my book. Tsisy ila ny bokiko zany And the ange. Lord said, "Write it." Dia hoy izy ny Tompo hoe soraty. "Write what you have seen." Soraty zay hitanao. And I did not. Dia za tsy nanao. I did not. Tsy nataoko aloha le izy. Then after some time, He told me, Dia indray dia "You afaka are fotoana not vitsivitsy. serious Dia hoy izy mantsy anahy tsy matotra ianao about my calling." amin'ny antsoko. I said, "Oh Lord, I'm serious." Dia hoy izy za Tompo He said, "You matotra. are not serious." Hoy izy hoe tsy matotra ianao. And I said, "Lord, I will employ somebody." Dia hoy izy za hoe ampiasa olona aho. And then I started to write. Dia nanomboka nanoratra boky aho. These books, 57 million. Reto boky reto ange 57 millions 57 57 tapitrisa. Million books. 57 tapitrisa zay no natota. Serious. Matotra. God is not tired of calling. Tsy reraka Andriamanitra miantso. No one, no ministry is accomplished until all of us who are called. Tsisy ny zany tsisy asa fanompoana zany hoe tanteraka raha tsy voantso tsika That is why rehetrarehetra. It is a tragedy Dia zay ny antony hoe tena loza when people fall out. Rehefa misy olona raraka. Satan always wants to pick people and attack them to take them out of this calling. Azy Satana mitady olona foana ary manafika an'izy ireo foana ary misintona an'izy ireo hiala amin'ny antsony. Today is a great day. Androany andro lehibe androany. I see a big word Mahita teny lehibe aho in the air, eny amin'ny rivotra eny. And the word is call. Dia le teny dia hoe call. Call. Antso. Call. Call. There's a Antso. Call. Misy antso. There's a call. Misy antso. There's a call Misy antso to the ministry, amin'ny asa fanompoana. Call. Misy antso to greatness, ao amin'ny fahalehibiazana in God. Ao amin'Andriamanitra. There's a call. Misy antso to apostleship. Ho an'ny maha-apôstôly. There's a call. Misy antso. I see that word. Hitako zany teny zany. May the Lord reach your heart. Enga anie Andriamanitra hahatratra ny In the fonao name of Jesus. amin'ny anaran'i Jesosy. May every desire Enga anie ny faniriana rehetrany He has given to you, zay nomeny anao, may it come to pass. Aoka ho tanteraka anie In zany the name of amin'ny Jesus. anaran'i Jesosy. Everyone stand to your Ndao feet. ary hitsangana isika rehetrany. Lift up your hands. Asandrato ambony ny tanantsika rehetra. Father, I thank you for the call. Ray eo, misaotra anao zay ny amin'ny antso a. I thank you for the call. Misaotra anao zay ny amin'ny antso. I thank you for the call. Misaotra anao zay ny amin'ny antso. Thank you for the call. Misaotra ny amin'ny antso. Thank you, you have not finished calling. Ary mbola tsy nitsahatra ny antso ianao, misaotra We anao have not won unless all of us have made tsy it. Mbola nandresy zay raha tsy mandresy daholo Thank ny you for rehetra. many people Misaotra ny amin'ny olona maro that are here zay eto today androany to receive the mighty call of God. Mandray ny antso mahery vaika In the an'Andriamanitra mighty name of amin'ny anara Jesus. Maherin'i Jesosy. I bless you, Lord. Misaotra anao zay Ray. And I thank you Misaotra anao zay in Jesus' name. Amin'ny anaran'i Put your Jesosy. hand on your heart. Ataovy amin'ny fonao ny tananao. I see that word is written on your chest right now. Hitako Call. zany teny zany hoe antso misoratra eo Call. amin'ny tratranao antso. There's Antso. a call. Misy antso. There's a summons. Misy fiantsoana. There is a beckoning, Misy fiantsoana. A calling. Antso. Come to Him. Mankanesa eo Serve aminy. Him. Manompoa azy. Follow Him. Araho izy. Obey Him. Ankatoavy izy. Give yourself to Him. Atoloro ny fiainanao azy. Follow His leading. Araho ny fitarihana. Obey Him. Ankatoavy izy. Serve Him. Manompoa azy. Serve Him. Manompoa azy. Follow Him. Araho izy. Give yourself. Atoloro ny It's a tenanao. Very great commission. Tena antso It's a lehibe great iraka calling. lehibe zany. Say yes to Him. Tenena hoe eny aminy Obey ianao. Him. Ankatoavy izy. Obey Him. Ankatoavy izy. And you will fulfill a great calling. Dia hahatanteraka antso lehibe ianao. Great calling. Antso Father, I lehibe. Thank you Misaotra anao aho Ray eo for all these pastors ho an'ireto pasteur rehetrareto who are here today. Izay eto androany. In the name of Jesus. Amin'ny anaran'i Jesosy. Lift your hands. Asandrato ambony ny tananareo. Lift your hands Asandrato ambony ny tananareo. And thank Him for the call. Misaotra ny amin'ny antso. Oh, yes. Eny. Lift your hands. Asandrato ny tananareo. Thank you, Jesus. Misaotra Jesosy. Thank you, Jesus. Misaotra Jesosy. Bless them, Lord. Tahio izy Tompo. Thank you for the pastors. Misaotra ny amin'ireto pasteur. Great call of God. Ny antson'Andriamanitra Great lehibe. Call. Antso lehibe. Beautiful call. Antso mahafinaritra. Shama Somede Oh, Berelebe. Thanks a million. Misaotra ny Thanks tapitrisa. For the call. Misaotra ny amin'ny antso. Thank you, Jesus. Misaotra Jesosy. Thank you, Misaotra Jesus. Jesosy. Thank you, Jesus. Misaotra Jesosy. Thank you. Misaotra. Let it be fresh Aoka ho vaovao and hatrany beautiful. ary hafinaritra. Thank you. Misaotra Jesosy. Thank you. Misaotra Jesosy. My God. Andriamanitro. Thank you. Misaotra anao. Thanks. Misaotra. Everyone I touch Nareo zay kasihako is the rehetra grace of God fahasoavan'Andriamanitra touching you, kasika anao calling you, kasika anao sending you, maniraka anao pulling you, manosika anao calling you, miantso anao urging you. Manery anao. Thanks a million. Misaotry ny tapitrisa. Watch out, watch out, watch out, watch out, watch out. There's power here. Misy hery eto. Thanks, Misaotra. Thanks, Misaotra. Thanks, Misaotra. Thanks. Misaotra. Oh, yes. Eny. Oh, yes. Eny. Receive the gift of God. Raiso ny fahasoavana avy Receive the gift of amin'Andriamanitra. God. Fanomezam-pahasoavana. Receive the gift of God. Raiso. Young missionaries, all of you come here. Avia aty ireo missionnaire tanora vao. Lift your hands very quickly. Akakaina. Value every moment. Omeo lanja ny fotoana rehetra. Value every moment. Omeo lanja. Thank you, Jesus, Misaotra Jesosy for the gift of God. Ny amin'ny fanomezan'Andriamanitra. For the gift of Ny God. amin'ny fanomezan'Andriamanitra. Yes. Eny. Be anointed. Aoka ho voahosotra Be nareo. Gifted. Aoka handray Thanks. fanomezam-pahasoavana. Thanks. Flow in the gift of God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, yes. There's power here. Misy hery Watch, eto. watch, Misy hery watch. eto. There's power here. Misy hery eto. There's gift here. Misy Receive the gift of God. fanomezam-pahasoavana eto. Receive the gift of God. Raiso zany Thank you. fanomezam-pahasoavana zany. Thanks for leadership. Ny amin'ny fitarihana. The grace of God. The Fahasoavan'Andriamanitra. Grace of God. Fahasoavan'Andriamanitra. There's power. Misy hery eto. Receive power for ministry. Raiso ny hery ho an'ny Power asa for ministry. fanompoana. Ny In asa the name of fanompoana. Jesus Amin'ny Christ. anaran'i Jesosy. Hallelujah. Thank you, Lord, Misaotra for the Tompo. Mighty Spirit. E fanahinao In Jesus' mahery. Name. Amin'ny anaran'i Jesosy. Everyone, lift your hands. Everybody. Asandrato ny tanantsika rehetra ny a. I may not reach you. Mety tsy voakasiko ianao God is fa zao. Reaching you. Fa Andriamanitra mikasika anao. God is reaching you right now. Andriamanitra mikasika anao zao. Oh, yes. And it's beautiful. Ary mahafinaritra zany. Thank you. Misaotra. Have faith. Manana finoana. Walk by faith. Mandehana am-pinoana. And you shall conquer great armies. Dia Great hotohana nations. havita fahitana Thank lehibe ianao. Misaotra. It's done. Vita zay. It's done. Vita Receive. zay. Watch. Careful. Raiso. It's done. Vita It's zay. Finished. Vita zay. He has done it for you. Efa vita. He has done it. He's giving you a leadership grace. Manome anareo Giving you fahasoavana a grace. hitarika sy fahasoavana. There's power here. Misy hery eto. There's power. Misy hery eto. Kele zubrute seme Oh, jamuzemende shikatsa breketa malanda. matseketse sakaya. Oh yes. Where is the pastor? There's power. Misy Thanks, hery eto. Jesus. Misaotra Jesosy. Thanks for gifts. Receive a Misaotra ny gift. fanomezam-pahasoavana. Receive a gift. Receive the gift of God. Receive the gift of God. Raiso ny fanomezam-pahasoavana. Oh, yes. Eny. Receive the gift of God. Raiso ny fanomezam-pahasoavana. Thank you, Lord, in the name of Jesus. Oh, misaotra Tompo amin'ny Thank you, anarany. Lord, in the name of Misaotra Jesus. Tompo amin'ny anaran'i Jesosy. There's power here. Misy hery eto. Receive the gift of God. Raiso ny fanomezam-pahasoavana Oh, yes. Andriamanitra. Listen, Henoy a. anybody in your 20s, Izy ireo zay ao amin'ny if you are in faharoapolo your taona 20s, come amin'ny to the faharoapolo taonanao. Front. Okay, missionaries, thank you. Mankanesa aty zany. If you are in your 20s, Raha hoe ao amin'ny faharoapolo taonanao zany ianao 20 taona mbola Come to the latsaky ny front. 30 taona mankanesa. If you are in your 20s, Any amin'ny faharoapolo taonanao 20 taona zany ka hatramin'ny faha-29 taona, 20 à 29, mankanesa aty ao anaty olona ao. If you are not in your 20s, Raha efa mihoatra ny 20 taona ianao 20 taona aza mankaty hoe 30 taona. Okay, Eny ary. Just one line, only one line, only one line. Ligne ray Thank ihany you. aza manao Thank you. aloha sy ariana ray Leave them ihany. in the same Ligne ray place. ihany. Lift your hands. Asandrato ny tananareo. Receive the gift of God. Raiso ny Watch, watch, fahasoavan'Andriamanitra watch, watch. I need fanomezam-pahasoavana. ushers. I need ushers. Mila Watch, I need akay ushers. akay aty aloha I aty need azafady. Ushers. Mila akay zay. Power. There's power Hery. here. Receive the gift of God. Raiso ny There's fanomezam-pahasoavana. Glory. Voninahitra. There's glory. Voninahitra. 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 There's glory. Voninahitra. There's glory. Voninahitra. There's glory. Voninahitra. Power for leadership. Power for leadership. Hery amin'ny Power for fitarihana. Leadership. Hery amin'ny Power for fitarihana. Leadership. Hery amin'ny fitarihana. Power for leadership. Hery amin'ny fitarihana. Power for leadership. Hery amin'ny fitarihana. There's power here. Misy hery eto. There's power here. Misy hery eto. Palabarada. Oh, shetse- Palabalabalabala. Paremade sendelebe. Lebre de- Fill. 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 Raiso, raiso, Fill. Raiso. Jesus. Jesosy. Thanks. Misaotra. Thanks. Misaotra. Thanks. Misaotra. Oh, yes. Eny. Oh, yes. Eny. Oh, yes. Eny. Thank you, Lord. Misaotra Tompo. Everybody lift your hand and say, "Fill me, Lord." Atsangano ny tananareo rehetra dia teneny hoe Fill fenoy me, a Lord. Tompo atsika rehetra mihitsy ny Fill ato me. an-trano ato fenoy a Fill Tompo me. fenoy a Fill Tompo me. Fenoy a Tompo Fill me. Fenoy a Tompo Fill me. Fenoy a Tompo Fill. Fenoy a Tompo Fill. Fenoy a Tompo fenoy a Tompo Fill. Fenoy a Tompo fenoy Fill. Fenoy Fill. Fenoy Fill. Fenoy It's flowing. Mikoriana izy. Receive it. Raiso. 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 There's power here. Misy hery eto. There's power Misy here. hery eto. Jesus. Jesosy. Jesus. Jesosy. Jesus. Jesosy. Thanks. Saotra. Thanks. Saotra. Thanks. Saotra. Thanks. Saotra. Oh, yes. Eny. All of you, receive the rehetra opportunity. Raiso. Receive the gift. Raiso le Receive the fanomezam-pahasoavana le Many young fanomezam-pahasoavana men olona being tanora called by God, oh nantsoin'Andriamanitra. Receive the gift of God. Raiso ny It's fanomezam-pahasoavana flowing. Andriamanitra koriana le izy. Flowing. Koriana le izy. Father, thank you Saotra anao Ray eo for your mighty power. ny amin'ny herinao mahery vaika. If I've laid hands on you, you go back. Rehefa nametraha-tanana ianao miverena eny amin'ny toeranao a verena eny amin'ny toeranao zay nametraha-tanana rehetra. Only 20. If you are 30, don't come, please. Aza mankaty aloha aty rehefa mihoatra ny 30 taona ianao azafady le nitenenina teo hoe 20 taona ka hatramin'ny 30 hatramin'ny 29 taona verena eny amin'ny Lift toerana. Up your hands. Asandrato ny tananareo. As my hand is laid on you, Rehefa ametraha-tanana ianao a may God give you his gift. Dia aoka Andriamanitra nome Receive the gift of God. Raiso ny fanomezam-pahasoavana avy Receive the gift of amin'Andriamanitra. God. Raiso ny fanomezam-pahasoavana avy amin'Andriamanitra. Receive. Raiso. It's flowing. Koriana le izy. It's flowing. Koriana le izy. There's power. Misy hery eto. There's power. Misy hery eto. Thanks. Saotra. Thanks. Saotra. Thanks. Saotra. Thanks. Saotra. Thanks. Saotra. Receive the gift of God. Raiso ny Receive the gift of God. fanomezam-pahasoavan'Andriamanitra. Raiso ny Receive the gift of God. fanomezam-pahasoavan'Andriamanitra. It's flowing. Mikoriana. Thanks. Saotra. Thanks. Saotra. Thanks for all these young people. Saotra ny amin'ireny tanora Matasada balakete rehetra. Porembedelemendelebede. Oh, yes. Oh, yes. Eny. Thank you, Lord, in Jesus' name. Tompo amin'ny anaran'i Jesosy. Everybody lift your hand. I see Asandrato power ambony flowing. tananareo hitako ny hery mikoriana. Asandrato ambony ny tanantsika rehetra atao trano. Nobody wins Tsisy n'iza n'iza mandresy a until all of us are winning. Raha tsy mandresy daholo tsika rehetra. Nobody is really in the ministry Ah, tsisy re till mandresy ao all amin'ny asa fanompoana raha who are tsy supposed to rehetra be in the ministry raha tsy efa ao daholo zay are rehetra in the ao amin'ny- ministry. raha tsy efa ao amin'ny asa Receive. fanompoana daholo ny rehetra raiso. Receive. Raiso. Receive. Raiso. Receive. Raiso. Receive. Raiso. Receive. Raiso. Oh, yes. Eny. Thank you, Lord. Saotra In the Tompo mighty name of amin'ny Jesus. anarana maherin'i Jesosy. Oh, yes. Watch out. Watch out. In Jesus' name. Amin'ny anaran'i Jesosy. You may be seated. Afaka mahazo toerana nareo Everybody. Tsika rehetra. Oh, Father, thank you. Please be seated. Mahazoa toerana ny rehetra. Now, I have 4 minutes to say this. Manana 4 Chapter minitra. 108. Invest in yourself as a leader. Ay, no, 4 minitra zany tsika ao amin'le chapitre 108 zany a nijerentsika Three senao. Reasons to invest in yourself. Mamafaza ho an'ny tenanao antony Number one, telo a. because of the law of deterioration. Voalohany a noho ny lalàn'ny fahalovana dia mila mamafy ho an'ny tenanao ianao. Everything is deteriorating, so you have to Zavatra invest in rehetra tsinona yourself. melo daholo mepotika Number daholo. two, because of the law of staying one step ahead of all your people, you need to invest in yourself. Noho ny lalàna hoe mila mandeha dingana melo eo alohan'ny olona ao ianao dia mila mamafy ho an'ny tenanao. And number three, because of the law of taking care of yourself first before you take care of others. Dia It's a ihany law. koa amin'ny lalàna hoe mila mikarakara ny tenanao aloha ianao mialohan'ny kara ahafahanao mikarakara ny hafa lalàna zany. Now, zao a how can you invest in yourself? Ahoana ary ny ahafahanao ohatrany hoe mamafy ho an'ny Everybody tenantsika? say, "I shall invest in myself." Teneny hoe mila mamafy ho an'ny tenako aho hoe. Number one, Voalohany a read the Bible every day. Vakio isan'andro ny Baiboly. One day, a certain pastor's child was speaking about his mother, who was also a pastor. Nisy zanaka pastera zay nisy taona ny resaka momba ny reniny zay pastera ihany koa moa ny reniny zany a. And he or she said, Izy "My miteny- mother never reads the Bible unless she's going to preach." Izy reniko izy tsy mamaky Baiboly mihitsy raha tsy andeha hitory teny. We don't read the Bible to preach. Tsika tsy mamaky Baiboly mba hoe hitory teny ange. The Bible that I've read today has nothing to do with what I'm preaching. Ny Baiboly izay mivakiko androany tsisy ifandraisany amin'le ndeha hotoriko. You have to invest in yourself. Mila mamafy ianao ho an'ny tenanao. Number two, Faharoa, read Christian books every day. Mamaky boky kristianina isan'andro. Like these books, Ohatran'ity boky ity zao, Steps to the Anointing, ireo dingana ho amin'ny hosotra, Catch the Anointing, Sambory ny hosotra, The Anointed and His Anointing, ny olom-boahosotra sy ny hosotra, The Sweet Influences of the ny Anointing, fitaomana mamin'ny Fanahy Masina ny hosotra, or The Art of Leadership. Na ny Every day. Fahaiza-mitarika, vakio reny isan'andro. These are books that are based on the Word. Reny zany boky amin'ny fa izay mifototra amin'ny tenin'Andriamanitra. I read books. Za mamaky boky. Yes. I read Christian books. Za mamaky boky kristianina. There are some books that I read that should have been part of the Bible. Ohatrany hoe misy boky izay vakiko ohatrany hoe tokony ho anisan'ny ampahany ao amin'ny Baiboly mihitsy, But they were not chosen. Fa tsy voafidy tao. Yes. Eny. But they are still books written by Christians. Fa boky nosoratana kristianina. And it still blesses me. Dia fitahiana ho anahy hatrany. Read Christian books. Mamaky boky kristianina. Amen. Amen. Number three. Fahatelo, This is how to invest in yourself. Zany ny famafazana Listen amin'ny tenanao. to preaching. Mihainoa toriteny. Yes. Raki-peo. Listen to preaching, audio preaching. Mihainoa zany reny le audio reny, I don't mean raki-peo. video, audio. Tsy miteny hoe video fa audio. Play it all night. Alefaso mandra-maraina. Sleep with it. Matoria miaraka amin'le izy. Wake up with it. Mifohaza miaraka amin'le izy. This is how to invest in yourself. Zany ny hamafazana amin'ny tenanao. Your body has about six holes. Ny vatanao zany misy lavaka anaky enina. Nose, a hole. Ny lavakorona. Eye is a hole. Lavaky ny maso, Ear is a hole. Sofina. In your face alone, there are three holes. Ny tarehanao zao dia efa misy telo. Mouth, Vava, four holes. Efatra. All in the head. Any amin'ny loha daholo. Then under, Dia any ambany koa, two holes. Anankiroa. Six. Enina. I met a man, Nahita lehilahy, somebody when he was a child, tamin'izy mbola zaza, just touched nisy nikasika one of the holes nikasika le lavaka ray, and he changed. Dia niova izy. The holes in your body Ireo lavaka amin'ny tenanao ireo, are for the entrance of things. Hoe ampiditra zavatra ny ilaina an'ireo. Spirits Fanahy enter you, miditra aminao, including the Holy Spirit. Ao anatin'izany ny Fanahy Masina. Yes. Eny. These holes, the Ireo five, lavaka ireo, six holes, ireo lavaka enina ireo, is their entry points to the human body. Ireo ny teboka hidirana ao amin'ny vatan'olombelona. Somebody just doing something with one of the holes Misy olona anankiray nanao changes your zavatra life. tamin'le le lavaka ray dia nanova olona. Listen to audio. Mihainoa zany audio. A lot of Christians, Maro amin'ny kristianina, we behave like we don't know what is changing us. Toa ohatrany hoe mitondra teny tianao hoe tsy haintsika izay manova antsika. Yeah. Eny. We behave as if we don't know what is changing us. Mitondra teny tsika ohatrany hoe tsy fantatsika, ohatrany hoe tsy What fantatsika is izay manova changing you antsika. is what you are seeing, Ny manova antsika nge zavatra hitantsika what e. you are hearing, Zavatra henontsika e. what you are breathing. Zavatra fofontsika eny. COVID was only about breathing Ny COVID nge resaka fofona e. and touching. Dia nikasika. It changed the whole world. Manova ny tontolonao manontolo zany. Yes. Eny. Number four, Fahefatra, watch videos. Mijereva ihany koa video. Amen. Amen. Number five, Fahadimy, attend conferences. Manatrika conférence. Number six, Fahenina, spend money mandania vola to invest in yourself. Amin'ny famafazana amin'ny tenanao. Yes. Eny. It's not a waste of money. Tsy fandaniam-bola akory zany. We've come here. Tonga eto zay. We are sowing a seed in Toliara. Mamafy voa zay eto Tulear. We spent a lot of money to come here. Maybe you don't know. Nandany vola be zay tonga aty, mety tsy fantatrao zany. So we are investing in you, but I'm telling you, spend money on yourself. Fa za miteny anao hoe mandania koa vola ho To an'ny tenanao. Invest in your spirit. Mamafaza ho an'ny fanahinao. Yes. Eny. Many years ago, I went to England. Taona maro lasa tany Angleterre ahako. I was there for 9 months. A 9 volana ny tany. About 9 months. Teo amin'ny 9 volana teo. When I was leaving, dia rehefa niala tany a I used all the money I had ny vola rehetra zay nananako to buy only one thing, nividy zavatra ray. A Dake's Bible. Ah, baiboly a Dake's zany, Dake's Bible zany. Dake's Bible. £70. Ah, 70 pounds zany le izy tamin'izany. £70. It was everything I had. Zay ny nananako. I invested in myself. Dia lasa namafy ho an'ny tenako. I invested in myself. Namafy ho an'ny tenako ah. Beautiful. Mahafinaritra. Invest in yourself. Mamafaza ho an'ny tenanao. And finally, Ary farany, build up a library, manangana librairie ho anao. Personal library Ohatrany hoe bibliotekinao manokana. Of books Tahirim-bokinao manokana. And materials. Ary ireo fitaovana ara-panahy. It's like a man building a field of grass, a pasture Ohatrany hoe lehilahy manangana ohatrany hoe tanina for your tanina fanahinao a Jesus' ho an'ny name. fanahinao manaovanao zany. Stand to Ohatrany your hoe feet. manangana ahy maitso sy ohatry zany ianao anao mitsangana amin'ny tongotrao a. Yesterday, Omaly a I gave you the opportunity to come to the Bible school. Nomeko tombontsoa ianao fahafahana ianao ho avy any amin'ny sekoly baiboly. How many of you came forward? Ah, iza ny nandroso ianareo? Atsangana ambony ny tanana zay nandroso rehetra omaly le tamin'le hoe hianatra any Yes. Ghana ya. Invest in yourself. Mamafaza ho an'ny tenanao. God is going to bless you. Dia ho tahin'Andriamanitra Amen. ianao, amen. Lift up your hands. Asandrato ambony ny tanantsika rehetra, asandrato ambony ny tanantsika, mivavahantsika rehetra any a, mivavaha, mivavaha, mivavahantsika rehetra any a, sokafy ny vavanao a, soran'Andriamanitra. Lift your hands and just thank God. Just thank God. Just thank God. Just thank God. Zany ny tanantsika. Lift your hands and thank God. Asandrato ny tanantsika dia misaoran'Andriamanitra. Lift your hands and thank God. Asandrato ny tananao dia misaoran'Andriamanitra. Say a prayer over what you have heard today. Manandrata vavaka arak'izay rehefa ny raisinao teo androany. Say a prayer over what you've heard today. Asandrato ny vavaka ao a dia misaoran'Andriamanitra arak'izay ny raisinao androany. Something has happened here today. Satria misy zavatra mitranga eto amin'izao toerana izao. Something has happened here today. Hoy aho hoe misy zavatra mitranga eto amin'izao toerana izao. I'm telling you that something has happened to you today.